Eo ihany tsika aloha. Eh, Nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le ramorafonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampody ny very eo. Zarao le milay ty ataovy milay. Ke eh. Atolotry ny Rimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Azafady ramose, azafady ramose. Salama tompoko. Salama. Hono aho, anao angaha tompon'andraikitra amin'ny sekoly ty privé sy miankina ty? Ty? Université sy miankina ty? Tsy hoe tompon'andraikitra ao fa mpampianatra ao aho. Ah, azafady rangahy fa mba manontany. Sao dia mba fantatrao le monsieur Faustin? Iza? Monsieur Faustin. Ay, Zaka. Ah, tsy Zaka fa monsieur Faustin fotsiny. Moi, moi, izaho. Agnao? Ie. Ah, agnao zany? Ianao mampianatra an'ilay zanako? Iza ilay zanakao azafady? Faly mahafantatra anao aloha, faly mahafantatra anao aloha. Eny e, fa iza Monsieur aloha Faustin. le, iza ilay zanakao azafady? Ny ny zanako i Pily. Hay, pily kakana! Pily kakana. Ahoana moa ny zanako rangaha nataonareo pily kakana zany? Pily kely! Zay moa atao pily ka, ka farany. Aza ataonareo an'izany ny zanako. Anao zany an, no mampianatra ny zanako. An? Rafirmin. Rafirmin, dadan'i. Pily kakana. Pily. Pily kely. Pily kely. Azonao? Fa ny zanako lazaiko anao an, tsy hoe holiholim-poana fa mitovy aminay koa zany. Manana ny maha izy agnay agnay fa tsy ataotao fahatany ohatran'ireny zanakay. Ny antony zany nahatonga nahatonga anahy nanatona anareo zany de zao, zavatra tsotra ny zavatra nahatonga aty. Hoe mba asiana mba asiana kely hoe mba ha- fanatsarana zany Ny? ny fomba fampianarana aty. Le zanako nge nay le le meilleur, azonao? Izy an T quatre tonga de efa afaka de ino ty CEP sixième classe de quatrième igny tifitra BEPC afaka classe de première izy tifitra bac afaka azonao première année izy tonga de nahazo licence. Aha, mbola vao aminay izy zao première année io zao Iny ka. licence ana mpanao baolina ary ny poste ny poste diso fa zay ny antony zany tena andehanako aty manokana mihitsy a. Dia le fomba fampianarana amin'ity sekolinareo ity zany sa sa mety mihitsy rangaha. Ka zao e, Tsy rehefa mety rehefa tsy mety Tsy mety aminao le mihitsy. rehefa tsy mety aminao le ato a, de afindrao izy fa tsy maninona e. Tsia, tsy izany no tiako haviana. Tsy afindrako ny zanako fa ny zanako ao ihany. Satria fantatro ny renommée-n'ity sekoly ity fantatro. Zao ary. Dia tonga de lazao le zavatra tianao hatongavana mihitsy. Satria mandeha ny fotoana. Naninona ny zanako nomenao zéro? Naninona? Nahoana ny zanako omenao zéro? Ka tsotra e! Tsy misy naoty ambanin'ny zéro. Omeko omeko moins un sa moins dix? Fa tena nul mihitsy zany le zalahy iny an! Ohatra hoe azafady, azafady ramose. Nul mihitsy zany le zalahy iny aminao? Hitanao ny ny hoe nul mbola azo avotana ihany fa lery tsy avotra. Za aloha zany an, je me présente aloha, je me présente aloha. Araraoty, gratos! Araho maimaimpoana amin'ny Telma TV ny Coupe du Monde. Mankanesa fotsiny any amin'ny Telma Shop na midira ao amin'ny telma point tv slash foot dia mahazo Telma TV adiny iray maimaimpoana be izao ianao. Aza tara a! Telma TV, safidiko tsotra Malagasy. Tena azafady zoky fa mba misy zavatra mba tiako resahana aminao azonao a. Ny ahy zany zavatra tena hitako a, fa maninona kay tsika malagasy a, rehefa ametrahana fanontaniana anakiray a de mamaly fanontaniana. Fa karakory? Hitanao zany? Eo eo aho zao. Ah! Azafady, azonao le raha zegny Habitude zegny i raha i zegny, mauvaise habitude hozy ny vazaha fa Fahazaran-dratsy. Fahazaragna ratsy i raha i, vao mipetraka question-n'olo araiky anao, pare anao juste après an'igny anao mametraka question koa azonao. Ka io zegny i raha i tsy tsy agny Fort Dauphin agny na Antsiranana ary fa olo jiaby à Madagascar eto magnano i raha zegny. Za gaga ny avy eto, mipetraka question, anao moa avy aiza? Ary ianao? Ino moa idiranao amin'izany ozy? Ary ianao avy aiza koa ozy? A? Tsy question io zany io tsy valiandreo direct io azonao. Ka hitanao amiko ve zany rangahy ty tsy hoe fanehoana ny fihatsaram-belatsihy? Hazava tsara boka raha tianao koragnina fa tsy azoko tsara. Hypocrisie e, azonao? Le tsy tsy madio saina loatra. Tsy mahitsy, tsy direct. Zay le izy azonao. Ah, za zay ty fitady ahy fiteninao eh. Ah, tamintsika mpinamana efa cinq ans zay. Cinq ans, za boka azonao za nianatra 12 ans tamin'ny université. Ah, DEA zany ianao? Ary ianao? Zay ianao zay. Azafady. Zay le le fahazaran-dratsy zay boka azonao. Za 12 ans tamin'ny université. Maro ologno hitako tao 12 ans. Fa za tsy nagnano DEA zegny fa DE fa nahazoko e. Nahazo demande demande d'explication. Diplôme lesy. Ah, tsy nahavita. Za double za tamin'ny filière voanalohany vangoandreo triple iny zany barakay nifindra filière hafa. Lany teo deux ans. Namako koa filière araiky lany teo deux ans. Namako koa filière araiky lany teo deux ans. Namako koa filière ah zalahy eh. Entsika za niala. Fa za tegna misy bandy ratsy loha an. Antegna mipetraka Ankatso io amin'ny cité universitaire io. Reo misy ratsy loha reo. Reo mivolagna hoe ry bandy ry fa tsy mianatra koa. Ah zany vangoanareo barakay niala tamin'ny trano eh. Za avy teo tsy nanapaka volo. Fa nefa naka io nambelako karaha io fô. Jusqu'à zao ty izy mbola io fogna lavany. Anao moa fa fa manambady? Ary ianao? Ohatry. Ah, tanao zegny. Tena fahazaran-dratsy marina Ya. izy e. Fa zay zavatra tiako atao zegny an, antsika hiezaka zany antsika rolahy zegny. Hitaiza, hitaiza olona. Mitaiza ologna, zany hoe ze ologno mifanerasera amintsika marikitra, le tegna akaiky, Akaiky, akaiky. regny zany an, ataontsika ireny olona zay mampiova ireny de ireny ndray mampita, mampitapita, ka manomboka zao zany antsika sy anao an, manao zany antsika fanandramana amin'ny fianakaviantsika marikitra zany hoe ny vadin-tegna aloha atao voalohany, satria vao mipetraka ny fanontaniana hoe taiza ianao? Izy mamaly ary anao taiza? Azonao an? Ka Satria io taratry ny fihatsarambelatsihy tsy mahitsy, tsy mahitsy. Fa raha anontaniako izao ianao hoe taiza ianao? Tokony tonga dia mamaly hoe tany an-dakozia hoy za. Azonao? Ya, zay le izy. Fa tsy maintsy hoe mametra-panontaniana aloha vao mamaly. Ka anao zao raha ohatra alaiko zay ny anakahy ty fa tsatohina amin'ny antsy ty ve, ty meso ty ve ny vidinao? De aminao fa maninona ozy anao? Ah, zay kosa aloha tena Ka na zay nge tsy question. Azoko azoko tsatohana amin'ny antsy ty ve le le vidinao? Aza misangy amin'iny a! Aza misangisangy amin'iny. Zay valiny tsara. Fa raha ohatra izy tamin'ny mbola fahazaranao ratsy taloha hoe azoko tsatohina amin'ity ve vidinao? Anao mipetraka koa fa inona ny antony hoy izy anao azonao? Zay apetrako ny question, anao mbola mamango question. Ka zao zany tsika manao fanarahana hoe manomboka izao raha vao mametraka fanontaniana dia valiny no ilaina. Valiny avy fa tsy hatrany fanontaniana. ilaina. Ya. Misaotra. Ya. Mahafinaritra. Taiza ma nazahoanao io vola igny? Le vola inona moa zany? Voilà anao io zalahy. Anao tsy hiova anao ty hein. Ah ka tsy tadidiko hoe le iza. Nous avons exactement la recette dont tu as besoin. Mets d'abord une bonne dose de crédit d'appel national, international, des SMS. Rajoute de la data. Encore. Encore. Voilà. Et pour relever le tout, des heures de télé gratuites. Tu mélanges, c'est prêt. First Premium Plus, le mix parfait pour rester connecté. À 15 000 arrières seulement. Tape le dièse 322 étoile 92 dièse. Efa ela be koa sa miandry anao ve rangahy? Ah, zay ny teny malagasy manao hoe ny fotoam-bita tsy maleo ny, tsy maleo ny. Tsy maleo inona idirany maleo amin'izany petrano a? Macaroni. Voilà. Eh. Inona fa misy inona indray? Misy inona? Efa adiny firy any jereo le kanjo miforiporitra be ohatrin'ireny iny ireny. Karemy be an'ilay aho no mahatonga an'io. Tsy tafiditra an-trano aho alina. Nanaovako an'le amponga lahy. Nampidiriny aho rehefa teo amin'ny telo maraina. Andao e! Andao e! Fa sokafany aza amin'ny telo maraina rehefa nisy. Ka le bandy namantsika sasany reny le mitoraka tafontrano, mitoraka varavarankely. Vakiana mihitsy aloha le fitaratra le carré carré kely varavarankely vao misy mamoha. Nga mbola tsy henon'lah le le nandondona izy ty, izy ty po izy moa po paoly paoly gaigy, rapaoly gaigy. Bodo a! Fa hainao ny tohiny? Bodo Aromanga ny anaran'ny vadiny. Bodo a! Bodo Aromanga! Manga! Sokatra haingana! Teneno mafy be ny manga! Ah, zao tena ilaiko anao rangahy. Inona ny ilain'i lahy? Hitanao, Voavaha ny olana. Ianao zany olon-dehibe dia mba ilaina hevitra e, azonao. Sady glady ahako azonao zany. Hitanao le le restaurant, restaurant le tazomiko io? Restaurant. Le fihinananao tsatsio dia le fena koa le fa zany mba manome salade ohatran'ny anao. Restaurant Irina. Ah efa novaina le, zay indrindra le problème. Efa in'efatra nanova anarana. Ohatran'ny tsy hay mandeha any ity le restaurant. Natao izy aloha Irina Faneva. Zany an? Inona ty ataonao ty? Manino anao mipelipelika ohatran'io e? Tsy mipelipelika fa. Zao za ndray ve ny hanampy anao eo eo? Eo. Ah, ino tongotra dia mikalo ianao fa tsy. Zany ka. Nahoana raha fanao ya. Oh, zay. Zay mba reveko amin'lah raha samy mbola zanak'anabavy. Ah. Raha za mipelipelika intsony ianao. Dia izay hoa, in'efatra nanova anarana Irina, Faneva, Tsaky milay, sakafo tsisy ohatr'izany. Fa tsy mandeha foana io e! Le restaurant? Tsy mandeha. Efa nandany aho 26 millions namboarina carreau, ny latabatra vidiana vaovao. Fa tsy mandeha e! Tsy mandeha. Izay le lako hevitra aminao. Misy WC moa io restaurant io? Misy anaky efatra mihitsy io, roa ana vavy, roa ana lahy. Zay le vazivazinà. Misy manitra ao. Zao no lazaiko an'lah, na ovain'lah in-dimanjato sy arivo aza ny anaran'ny restaurant-n'lah, raha mbola ohatr'ireny ny sakafo atolotr'elah ny olona, azon'lah zany? Steak-n'lah henjana. Ho avy ny kalitao ny olona lazainy hoe tony angaha omby manao marathon. Mihinana mission ny olona. Mission an'lah henjana ohatr'izao ny paty moa va tsy fantsika rezaza. Mihinana lesopy ny olona. Inona? Lesopy, ah, lasa le reny. La, nihinana lasopy ny olona, ny ron-dasopin'ny la ohatran'ny rano mangatsiaka. Ka na ovain'ny la in-dimanjato sy arivo aza ny anaran'ny hotely la, ny eo ihany ny eo, fa tsy hoe ny anarany mangirana be hoe les étoiles de de l'Amérique. Zay mihitsy saika ataoko anarany zao. Ka na ovain'ny la in-dimanjato sy arivo aza ny anaran'io restaurant la io an, ny eo eny io. Faharoa manaraka izany, ny vadiny lahy ohatran'ny sahona be sady mibakabaka be no mimonjomonjo be mihitsy ny olona. Eka iny e, efa efa fantatro iny fa efa zay mihitsy no tenenin'ny olona dia efa efa nalako izy nanao coiffure. Iza no solon'ny lahy ao? Le anabavinay le faravavy iny. Zany ve tsy mivadika omby tay dia mivadika tain'omby? Ny anabaviny lahy an, be voamaso be sady midiridiry, vao miditry ny olona dia mipararetra ohatr'izao. Coiffure. Mba fantatr'elah ny tsy nampandeha ny coiffure. Coiffure volana e, coiffure masoandro e, coiffure kintana e, coiffure lanitra e, coiffure faravodilanitra e, coiffure fahavaratra e, coiffure ririnina e, coiffure lohataona. Olona iray miditra isam-bolana manao coiffure ary izay miditra tsisy miverina. Fa ahoana? Tsy mahay n'inon'inona. Voaka vao le madamako mbo niditra tao, sanina bitsy ohatran'ireny mpamosavy ireny, mivoaka vao ny coiffure-n'ny anabaviny lahy. Ka zao no lazaiko, tadidin'ny lahy mi-barre de Madagascar, novany ny anarany, Club M taloha. Ka io novohain'ny lahy ry hoe kongona de Madagascar, rehefa tsy mahay n'inon'inona de tsy mahay. Na hoe vantolampy de Madagascar ary. Tsy mahay, rehefa tsy mahay de tsy mahay fa tsy hoe iny anarana iny no mampahay an'lah. Ok zay fa efa tapitra. Ovay ange atao hoe tselatra de Madagascar e. Dia ok zay hoa fa efa azoko ny lesona. Fa na dia zany ara le eny efa mba tenenako koa le vadin'lah le le tranombitsika be iny. Fa le volony mihitsy anie problème koa e amle tranombitsika e. Eo ihany tsika aloha. Eh, nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le ramorafonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampody ny very eo. Zarao le milay ty ataovy milay. Hitanao teo, torake, natolotry Mirimage.